fantatrantsika fa aorinan'ity fampalalamba vao efa mahazatra antsika eto fahita lavitra matevedy dia isy ny antsoina hoe soirée électorale angara izay ny ilazana anazy resadresaka iarahana amin'ny mpomba ny candidat amin'ny rahalahy izay ifaninana ny faninana tao anatin'ny fividianana filoham-pirenena fiodinana faharoa dia ho avy eo zany izy ireo iresadresaka hitondra ny fomba fijeriny mahakasika ny fizotran'izay fividianana izay efa misy ny fanadidiana vonona ao ambadika ao arahantsika avy hatran'izay tamin'ny telo ora tolakandro teo dia tany amin'ny 5700 kilometatra tsinanany Tomasina nisy ny foibenyilay rivodoza Amara manohy nyity any miandana miakandrefana somary atsimo andrefana ity rivodoza ity raha nyfampitam-baovao avy any amin'ny sampandraharaha-pamantatra ny toetr'andro eny Ampasapito etsy an-daniny ilay rivodoza iray antsoina hoe Bruce dia any amin'ny 27000 kilometatra tsinanany Voemarana nisy ny foibeny any amin'ny faritra aostralianina ary manaraka akaiky ny fivoaran'izany rivodoza izany ny sampandraharaha-pampantatra ny toetr'andro voalaza nefa fa tsy tokony hisy fiatraikany amin'ny toetr'andro eto Madagasikara ireo rivodoza ireo tsara ho tsehivina nefa fa ao anatin'ny vanim-potoana ny fahavaratra tanteraka isika amin'izao fotoana izao fotoana izay ahitana fahatapahan-jiro matetika raha ny fanazavana avy amin'ny isitry ny angovo dia efa misy ny fepetrany raisina hiatrehana ny fifidianana mba tsy hisy ny fahatapahan-jiro indrindra mandritra ny fanisam-bato amin'ny fifidianana moa izany zavatra tsy voalohany misy eto amin'ny firenena io fifidianana io zavatra fa fetranga efa matetika eto amin'ny firenena zany ka efa misy drafitra matipaika zany ao amin'ny jirama mazava ho azy ny entina misorohana n'izany fatapatapahan-jiro zany voalohany aloha efa taloha lavitra ny fifidianana io efa nisy entretien na maintenance an'ireo groupe électrogène zay heverina fa marefo tsy hahafahana miatrika an'izany fifidianana zany manaraka zany a efa misy koa zany a mesure andresy ho an'ireo district na secteur zay heverina fa nandary fotoan-tsarotra tanatin'ireny délestage ireny a nandefasana groupe électrogène manokana mba hanaovana point na zany hoe hanaovana assistance amin'ireny mety fitrangana fatapatapahan-jiro ireny atr'izay dia mandritra ny vanim-potoana main-tany no hanatanterahana ny fifidianana voalaza fa noho ny antony tsy azo anoarana na ny cadre force majeur nanatanterahana ny fiodinana faharoa izay nampiarahana tamin'ny fifidianana solombavam-bahoaka ao aorian'ny fahatelopolo oktobra izay vanim-potoana ny fahavaratra